efa resaka dokam-barotra ihany tsika dia hiditra ao anatin'ilay dokam-barotra tsika miaraka amin'ny Cédric Ratsimbazafy avy eo amin'ny agency dia Cédric Ratsimbazafy no mikarakara amin'ity resaka agency ity kofona mihitsy ako amin'izy rehefa resaka dokam-barotra tsika inona tsara aloha ny antsoina hoe agency. Le agency zany tena marina orinasa tsy manao pub fa varotra polisy ny tena marina hoe mijery ny publicité rehetrarehetra misy eto Antananarivo satria ny antony ohatra zany zao hoe nivoaka ve le publicité zay indrindra hoe nivoaka le publicité tam'le fahitalavitra ny fidiny tamin'ny Eurovina tamin'ny Datovina satria azo lazaina hoe misy chaîne sasany izay tsy de manara-dalàna loatra tsy de manaja tsara ny asany misy koa ohatra hoe tratrana événement spécial nefa nividy ianao ohatra nividy zavatra anankifolo de tokony anankifolo ny jifainao fa tsy hoe anankivalo de zay ny tena asany tena zany hoe raha azoko tsara zany any tena client ny agency de reny agence de communication na ny orinasa zay mandeha manao publicité direct zay indrindra ny orinasa zay manana fanareo tsy mivarotra espace ohatrany hoe misy ohatrany hoe manana espace na ohatrany hoe amin'ny atao midi magnifique misy plage pub de idiranareo anatin'io tsy mivarotra an'izay nareo fa ny ataonareo de mijery na le fanirina ve izy sa tsy na le fanirina tiako azavaina kely le lalan'ny publicité io be de be mantsy ny olona hoe za te hanao pub ny asako fa be de be ny zavatra atao anatin'io ohatra zao misy hoe production de ny conception de misy koa ny olona hoe manao planine fotsiny izy média planeur izy le mametraka hoe manao achat d'espace tenenao zay de misy ny mpandefa fotsiny ohatra midi magnifique mpandefa pub agence de com de izahay no vérifier hoe nandeha tsara somatsara ve le izy satria ianao tsy mahavita mihitsy anao izabo foana ny télé anao hoe chaîne efa telo amby folo izy zao mahery telo amby folo tsy avita hiary hijery an'iny anao ohatra amin'ny fito de zay ny tena asanay mijery an'iny fa ny agency zany tsy manome conseil ohatrany hoe ohatra ny raisiko ohatra fotsiny hoe ny city guide ohatrany te hanao pub de tsy manome conseil an'ny city guide na ohatrany hoe zay ohatrany teny city guide hoe manana enveloppe na 20 millions d'ariary ay zany tokony alefako am'izay dokam-barotrako zay de tsy manao an'izay nareo fa miteninareo ndana aloha nareo mankany amin'ny efa misy zany tena marina efa misy zany ny tena marina teneninao le concurrent tsy maninona efa misy zany tsy concurrent nareo raha zany eny efa misy zany iny ny tena marina mpanao an'iny kanefa zay afaka manome conseil ihany koa hoe city guide aza mandeha atsy fa efa ao ny concurrent nareo efa zao ny valeur ny concurrent nareo anatiny ao na hoe city guide mandeha makane zany fa présent be ihany ny concurrent anareo de makany nareo zany de apetraka anay hoe ataovy aorinany mihitsiny am'izao ny ora mandeha ny aorinany am'izao izy manao an'izay zany izahay ay zany hoe manao le asa anakoho zany nareo mijery de manorohevitra fa tsy mividy fa i city guide zany to de mandeha direct makany amin'ny ohatrany hoe makaty midi magnifique izy fa tsy anareo makaty aminay isy namanay zany nareo fanontaniana Cédric hoe misy akony tamin'ny fijerena télé ve napararo mason'ny Cédric azo lazaina satria ny asanay zany azo lazaina tsotra kanefa ny mandreraka satria mijery télé foana ny atao de mihaino radio foana ny atao Cédric zany mitovy amin'ny Mark Zuckerberg Mark Zuckerberg rerany tsy be de mamany rehefa manao Facebook de Cédric ahery koa tsy be de mamany rehefa mijery télé pariviny andro za manko ny business olo-maso raha hoe izany resaka antaniko teo fa mitapahany finainy koa le ty fa le izy hoe zany raha ohatra zany zao hoe misy olona zany zao ohatra hoe mandefa dokam-barotra izy de tsy mandeha iny dokam-barotra an'iny de makany amin'ilay ohatrany hoe raha isiko ohatra hoe midi magnifique tsy nalefa midi magnifique le izy de mankaty midi magnifique ave nareo sa makany amin'ilay annonceur nareo no miteny hoe tsy nalefa midi magnifique le izy tam'ty mitena marina zay manana porofo makany amin'le annonceur zay direct hoe manana porofo zay ohatra fotsiny ny télé rehetrarehetra eto Antananarivo sy ny radio de ananany ny enregistrement any
ka raha ohatra zany ianareo ka ite hoe nisy nanala baraka ty amin'ny télé zao de afaka omenay hoe ity le enregistrement nandeha tam'le izy ity le porofo raha ohatra zany ohatra nisy anaty midimana hoe misy meme foana ka mampime le izy de azontsika verina jerena le izy zany hoe ity le mampime de zay zany le porofo ny tena marina hoe misy vidéo apetraka anay io efa voaresaka teo io sary mivoaka amin'ny télé io zany zao le resaka hoe asa manodidina ny tontolo ny dokam-barotra fa nisy statistika kely zay teo afaka resana kely le statistika le manaraka zao ohatra zany io sary hitatsika amin'ny fahitalavitra io de hoe raha hiteny fotsiny aho zao de hoe 2 milliards 600 millions d'ariary ny vola miodina amin'ny télé sy radio rehetrarehetra eto Antananarivo ny dokam-barotra tamin'ity volana jiony ity tamin'ity volana jiony ity fotsiny eny tompoko tompo de ahoan'izay anako de raha nisany dokam-barotra de tamin'ity volana jiony ity fotsiny de fa 3 arivo isan'andro enonareo eny amin'ny aniny eny kay ay vola be ohatry zany ty dokam-barotra ty niresaka tamin'ny City Gate tsika teo tsika moa zany eto miaraka fangarongaro foana de amin'ny City Gate ohatra misy resaka ohatra ny resaka no robot ahoana tsara le robot robot c'est spot ay robot spot spot messenger hitatsika amin'ny messenger rehefa manao recherche de afaka tonga de miresaka man'olona io robot io City Gate Madagascar ny anarany efa disponible izy amin'izao afaka tonga de na zao arynareo manao messenger ka mitady an'le City Gate Madagascar de izy io manampy ho an'le mpizahatany eto an-toerana na ny ivelany de tonga de afaka miresaka manontany hoe aiza ny restaurant eto akaikiko indrindra manodidina eto de tonga de aizenao manontany izy hoe aizenao de atao amin'ny chambre quoi inona no ataonao izy de zay le ohatra hoe mitady toerana ny activité na piscine na ohatran'izany spa manodidina anao koa ianao de afaka io hitanao eo rehefa tsisy miresaka avoka localisation andeha de miresaka ampiresaka amin'ny robot nareo zay le robot vehivavy sa lahy le izy hoe kopy sa tsy kopy aloha kopy izy rehefa manoratra anao sa lahy ay laly izy satria raha vehivavy izy de robot Cédric firy nisy mampiasa amin'ny agency zany zao ny agency eo amin'ny anaky voisa amin'ny ratsan-tanana aloha eo amin'ny valo eo zay valo kanefa koa manararaotra eto hoe zay te anao karazana hoe manao appel à candidature kely zany zay te hitady asa satria ny asanay zany tsy de ilaina hoe diplôma be manao ahoana de afaka mandefa mail am'zareo amin'ny agency AGENC point commercial COMMERIC commercial tsy mahay miteny commercial @gmail.com L ray farany zany de tsy ilaina mari-pahaizana be le manao an'le asa agency C fotsiny fa tsisy grec tsy ilaina mari-pahaizana be le manao an'le asa satria mijery télé de mila koa nefa olona vonona ny asa satria araka ny teneniko teo hoe course be le izy ianary nao arany misaotra nao arany inona indray zany tsika zao